Mbala tsara. Humm. Ty misy ka sakafontsofigny araiky hoe atsipoka amindry ry zavavy. Anao mahita tsaiky magnangy amizao fotoagna zao ty magnano lakorosy mila magnano lakorosy mila mameno carnet. Mila mameno carnet. Anao mahay valeur, valeur ny viavy il faut il arrive respecter lui même. C'est ça son valeur. Valeur ny viavy c'est pas son beauté hein. Zao nareo memena ah fagnevana tsara, ah soranaka tsara, ah za taille finy, ah za taille taille guitare. C'est pas ça le valeur ny viavy. Valeur ny viavy anao mahay hoe fa ino maha anao anao. Hoe anao mahavita mi-respecter anao. Zao ty misy viavy izy misy lehilahy dimy iarahany. Azovy amindreo ny angalanao vady. Dimy iarahanao. Parce que pourquoi anao tsy mahita azovy amindreo ny angalanao vady? Parce que anao fa tsisy décision hoe fa te hanambady fa anao mivola fa za te hahazo vôla. Anao ry kenao vôla. C'est pas ça valeur magnangy. Zao ty misy viavy araiky misy tsôta lehilahy iarahany. Est ce que anao mivola fa anao mi-respecter? Anao tsy mi-regretter aujourd'hui hein? Non. Croyez moi, je n'ai pas regretté aujourd'hui, mais amaray anao mi-regretter. Parce que olo jiaby mivola za fatao, za fatao, za fatao, za fatao. C'est ça. C'est normal lehilahy koa tsy andeha angalanao. Ka ataonareo mivolagna, mivolagna ah za fa niaraka amire any, za fa niaraka amire any, zy fa zy midrague, parce que miaraka anareo mivola vavanareo, ah lehilahy karaha zegny midrague za, anareo tsy megnatra. Olo manitriky, olo midrague antegna, olo manitriky. Asitrikinao le olo midrague anao fa tsy mila bôbôka anao. Ah lehilahy karaha zegny, izy nefa navy nidrague za, izy efa navy nidrague za, dikan'zegny anao tsisy valeur. Hum, dikan'zay anao tsisy valeur. Lehilahy koa ka magnano karaha zay koa, lehilahy koa mandeha vola, za fa navy niaraka amire any, anareo mba anao tsy zay tsy mikoragna zay lehilahy, misy mikoragna koa zay lehilahy ty. Ya, za fa niaraka amire any, za fa niaraka amire any, oui tandrema. Misy mikoragna koa zay lehilahy ty, anareo ray mangala fangalanareo fa misy mikoragna fo zay lehilahy ty, karaha ataonareo mivolagna hoe fa za fa le re any fa nidraiky za, re any fa nidraiky, et alors? Donc valeur anao raha hely fo, anao mi-respecter aigninao, anao mahay azovy tokotro misy droit amin'ny vatagnanao, nino droit anany, nino avian'izy azo droit, ino raha ndeha ataonao aminakahy, c'est ça. Fa tsy miaraka mia ah za tiako miaraka aminao ah lehilahy ty za tiako mandry aminao eh anao beau gosse anao za ataovy mitondra an'ino izy soit mitondra aretigny soit mitondra mamono le valeur anao donc zegny fo ninakahy ry havagna fa anjaranao mahay anjaranao mahay raha karaha zegny mila hainao azovy anao Satria anao viavy reste viavy fo lehilahy tsy tsisy andro viavy vadiky lehilahy. Pourquoi nareo ndeha pourquoi nareo mandeha magniagna? Pourquoi nareo mandeha magniagna? Miaraka ny olo volagna aminareo tianareo nareo fa loso. Anareo tsy menomeno hoe fa ah olo ty koa mbola tia za, nino ma fitiavanao za ty? Andeha hanambady za fa andeha hangala za fa andeha hagnana za karakory? Soit juste ndeha hoandra aminakahy fo c'est pas la peine. Mivolagna non merci. Koa anao ndeha hoandra aminakahy juste non c'est bon merci. Parce que aloha le olo mi-respecte anao, respecter tsendriky vatagnanao. C'est pas oui que anao volanao je suis valeur, je suis valeur, c'est pas ta beauté qui est valeur. Izy igny juste valeur ny masonay mizaha, vita. Fa izy tsy ndesinay mody, izy tsy ndesinay, izy boko misy moment tsy azonay nofy feky. Hum, fotony tsy miasa aminay. Parce que maro olo mivola moi, lafa atao e, lafa atao e, ah tsisy raha, ah tsisy raha, c'est normal. Anareo boka mety mi-pose question, mety lany fagnahy nareo zao ty hoe nareo nikoragna anakahy nareo mety mivola ah bon misy raha karaha zegny koa. Non raha efa nisy karaha zegny rehetra fa ela fa tsy azonao anao. Fa za ndraiky mahay, anao zao ty mety mivolagna hoe karakôry ka ataoko za tsy miasa, mba igny edy lehilahy igny edy mba magname za vôla. Non, izy magname anao vôla je suis d'accord. Anao tsy miasa je suis d'accord, tanàna mijaly je suis d'accord mais respecter anao, zegny fo le koragna eto anie, tsy hoe fandrianao amy lehilahy tsy ôta io anie problème fa respecter anao, anao mila mi-respecter anao, voalohany mila hainao hoe azovy lehilahy andeha andrianao, faharoe izy andeha hitondra raha aminakahy io mahavita mi-sauver za hely. Mahavita magnavotro za. Fahatelo, izy mila sidrikinao karaha ataonao magnasidriky raha tsy ary hitan'olo amy lalagna. Izy mila sidrikinao. Parce que izy igny nino? Izy igny barakanao izy igny koa hain'olo parce que izy igny tsy nangalanao vady fa izy igny mila hagnano plaisir aminao fo. Za tsy mahavita mivolagna aminao hoe k'aza miaraka amy lehilahy satria nagnino? Za tsy mahavita za tsy andeha agnamianao vola anao tsy miaraka ah za koa fa tsy miaraka amy lehilahy ato base de k'zay za miasa vola e. Za tsy sira be non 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 na président de volagnanao za tsy hiaraka amy lehilahy fa za miasa vola non non non. Nanaovako fiainagna ndraka non non non. Ah barakanao zay tokotro asidrikinao conserver-nao tsara be ko hoe ataonao hevitry tsy ahaizan'olo tsy ahaizan'ry tsy ahaizan'ity fa tsy zegny fa nareo zao ty magnano geste vadin'olo angalananao anareo magnano geste hein tsy haiky ny namanao alainao anao magnano geste magnano vantara non Déjà misy sasany zanakan'olo misy vôla, zanakan'olo misy vôla, tsisy olo tsy andriany mandrary mandra ty mandrary mandra ty mandrary mandra ty ndraiky andra tsy jofotro. Hum, c'est quoi? Anao mangala baraka la, la famille nao, anao mangala baraka havanao, anao mangala baraka tegnanao tompony. Olo mizaha anao mivolagna moi. Sendra anao mavesitra, olo nampavesitra anao tsy olo nangalanao vady. Olo niarahanao karaha io fo. Tôt tard olo io tsy hainao. Anao mahita raha karaha zay normal. Donc, donc raha ty volaniko eto, za tsy mivola aminao ka zay miaraka amin'olo, mais olo iarahanao koa tsy olo vao nagnano engagement aminao na nagnano accord asidia ka za mba raha olo. Tanànanao za raiky fo. Asidia ka za mba raha olo. Atsika miaraka e. Anao tsy tiako hain'olo, za tsy tianao hain'olo. Ny maha antony zegny, nao fa karaha zegny. Parce que anao tsy niakatra nivola aminakahy hoe fa nandeha angala zava, za tsy za tsy possible andeha hivolagna aminao hoe alaiva vady za. Parce que za tsy haiko nino, fa za fo mitady raha nifagnaratsika. Zegny dianakahy zao ty. Anao mivola aminakahy amegna za vôla, amea za vôlanakahy, za miala. Za tsy mivolagna aminao hoe ke anao tsy tsy nino kaza nino kaza magnano parce que anao tsy valeur non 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 valeur anao magnasidiky raha ataonao mandra-pahitanao ny marigny amin'ny fiaignanao fa kaza atao geste zegny le koragna eto anie koa le ambangovango ny tegna izy aminany zegny le koragna eto kaza atao geste anao aza magnegna aza magnegna lehilahy ke lehilahy ry io misy viavy zao ty vadiny maditry izy mila maditry zegny Ambilà fo samby marary. Anao vendrana. Anao mahay lehilahy. Raha tian'ny lehilahy raha raiky fo. Fagnajagna. Respect. Tsisy koa. Anao mahay mahay respect anao za mi respect naka. Anao na mitsara karaha anjely fa nambarako teto raha zay fa elaela. Azonao? Anao na mitsara karaha anjely, anao na magnano karaha anjely, raha roy fitadiavin'ny lehilahy. Anao mila mahay respect, anao mila mahay mandoky, anao mila mahay nino nino antony anao nangala vady. Nino antony anao nanambady. Zegny fo raha tadiaviko. Koa fa tsy hainao raha io, lehilahy mahavita mivolagna anao, allez anao mandeha agny. Za tsy mila anao. Lehilahy nde nde anao tsara karaha anjely, lehilahy mahavita magnandroka anao ny anty. Donc anjaranao tompony anareo tsy haiko magnangy. Miasa aloha anareo nagnino aven'ny za tsy angatan'olo. Nagnino za karaha mba viavy. Za karaha tsy mba mandehandeha gauche à droite. Mahaiza mikoragna amin'olo. Raha karaha zegny. Donc koragna eto resaka respect. Anareo magnangy mila magname respect anareo voalohany. Koa anao fa niaraka amin'olo tsy tsy nino tsy va tsy andeha angalanao vady tsy andeha anao nagneky amin'ny fagnaragnanareo. Agnontania nino madika anao na hiaraka aminakahy. Juste hiaraka karaha io soit juste hagnamia za vola andra raiky soit juste karaha zegny karaha zegny. Anao koa fagnano karaha zegny aminakahy anao tsy tiako hain'olo e za tsy tianao mila mahay an'olo bôko za tsy tiako volagninao amin'olo fa une fois za volagninao amin'olo ny tsika faravagna fa ela. Fôtony za tsy miasa za mahay an'iny problème naka anao tompo mahay problème nao ny. Ke tsy koragna mandefa vitesse igny misy anjaranareo jiaby mandiniky izy. Allez veloma antsika jiaby. Somontronaka tsara vondraka anaby. Vondraka net somontronaka ato.